mampifitina ny lalan-dra ny nikotina ao amin'ny paraky ka mampiena ny raha mikorina ao amin'ny ratsambatana sy mampangatsiaka azy. Miarabantsika rehetra indray amin'izao an'io zao a manaraka nyity fandarana ady amin'ny zava-mahadomelona ity fandarana fahadimy zao arahantsika zao ary rehefa amin'ireny andro rinina reny a dia mangatsiaka be ny andro hiditra amin'izany zao atoato ny zavatra misy de zao fifohana sigara sy ty finanana paraky ty a dia voamaika misy fiatraikany a eo amin'ny fizakan'ny olona an'ireny ririnina reny be de be mitsy ny diso hevitra hoe rehefa mangatsiaka ny andro de mila sigara kely mifoka kely na mena paraky kanefa hoporifoana raha tsiantifika androany a fa raha vao miserana fofotsigara fotsiny ara ny olona anankiray dia misy fangatsiahana tsapany a ao anatiny eo ny olona ifaditona amin'le sigara sy paraky dia mety tsy ho tsapany zay kanefa ny a hoporifotsika atsika androany a fa misy zay toejavatra zay ka dia manasa atsika rehetra zany a anaraka an'ity fandarana ity. mialohany hidirantsika miloha hevitra zay jerenan'io a dia tsara ihany mahafantatra zao taremarika manaitra maneran-tany izao statistika zay manapirofo a fa zava-doza ty paraky sigara ty kanefa dia varina isika amin'ny fifohana sy fampiasana izany olona ray a isaky ny 9.5 segondra ny maty maneran-tany a vokadratsy ny paraky a sy ny sigara raha mitahany matiny paludisme zany paludisme dia olona ray isaky ny 30 segondra raha mitahany an'ny sida zany ny sida dia olona ray a isaky ny 10 segondra hitantsika amin'izany fa zava-doza tokoa ny ateraky ny paraky sy sigara ary manome fahafatesana tampoka be de be zany. Ny sigara anankiray dia mampiena 5 ka hatramin'ny 7 minitra ny andro iainana nefa dia tsy tsapan'ny olona zay mifoka izany fa vao mainka izy maka fafinaretana maka tokoa eo amin'izany fifohana sigara zany tsy fantany nefa fa tsy ela dia fahafatesana amin'ny andro. Fakana sigara anankiray dia mampifohy ny andro iainana 700 minitra isan'andro zany hoe 5 faingo 7 andro isa-taona. Tsy eritrereto tsara zay zavatra zay isa-taona zany raha monina mihinana paquet anankiray ianao dia miaina 5 andro ny andro iainanao. Ity lehilahy ity dia voafantatra fa hoe roa taona sisa no ivelomany talamony anarany ary efa tsisy avokavoka ilany intsony io ny radio nalaina taminazy a efa nesorona zany avokavoka ilany zany. Zava-doza ry havana ny ateraky ny paraky sy sigara ary manome afatrafatra ty lehilahy ty ny amin'izany. Zava-doza anankiray koa ty zao olona ray amin'ny olona 10 maty vokatry ny paraky sy sigara dia noho ny fifohana na fihinanany hafa manodidina azy. Eto zao dia misy toejavatra anankiray miseho fa ny ray mpianakaviana mihitsy no mifoka sigara ary eo akaiky eo ilay zanaka lahy kely tsy tsapa hoe zavatra izay ataony dadany hitondra aretina hitondra tsy fahasalamana tamin'ity zanaka kely atao an-trano azy ity ary dia ny manodidina dia mitondra faisana ihany koa eo anatrihan'izany toejavatra izany. Misy karazana anankiroa ako io setroka io, misy le setroka ivelany avy eo amin'le fon'le sigara zany le sigara dia misy ny setroka anatiny. Le setroka anatiny iny no tena zava-doza raha ohatra ka manodidina an'iny tsika dia mila mihitsy ny mandositra an'izay zavatra zany satria ny fiatrehana le setroka faharoa dia mampitombo 30% ny mety avoany homamiadana amin'ny avokavoka ary mampitombo 30% isan-jato ny mety avoany aretina mamely ny fo zany hoe manome fahafatesana tampoka zany io fifohana ny setro sigara avy aty ivelany io ka ilaina ihany koa ny fanajana ny fitsipika sy ny lalàna ny amin'ny toejavatra reny. Misy fomba fanoherana anankiray izay azo atao mihitsy zao toejavatra anankiray izay hitantsika eto zao raha ohatra ka hoe misy olona manakaiky anao ao dia mitovy tsisy valaka amin'izao toejavatra zao ny zavatra izay ataon'le olona mifoka sigara iny aminao. Raha atao hoe misakafo ireo olona reo akaiky eo dia atsoboy eo akaikinao mihitsy ao ny tananao atsoboy eo mitovy tsisy valaka amin'izany hoe mandoto ny rivotra iainanao sy ny mandoto ny rano sotrony mitovy zany zavatra zany. Anisan'ny fomba fanoherana anankiray izay azo aseho izany zavatra zany satria misy fiatraikany eo amin'ny fahasalamantsika ny rivotra ateraky izany sigara izany ary na dia eo amin'ny lafiny fahatatesana ny atsika amin'izao andro ririnina zao fotsiny ihany ara dia atsapa zany amin'ny alalan'izao fandarana izay renesintsika izao. Hatramin'izay dia tsy hitana nanam-porofona fa ny setro sigara dia miteraka hatsika fa amin'kehitriny dia
misy fitaovana anankiray rehetra dia rehetra tokoa izay hitany zanak'olombelona dia ny termographe zany. Termographe na ahitana na fatarana fa ny setrotsigarana dia miserina kely ara dia misy fiatraikany eo amin'ny hafanan'ny tenantsika olombelona. Ary sahalan'ny fankatsara izy io, misy échelle-na couleur eo ny mena sy ny mavo ary ny fotsy dia mampiseho hafanana, ary mainty sy ny manga dia mampiseho fangatsiahana sary avoakan'izay. Ary ty lehilahy ty dia lehilahy tsy mifoka sigara. Alaitsika sary zao ny tapikandrin'izany lehilahy zany dia zao no hita menamena tsara ny tapikandrina. Ety amban'ny tratra ety koa menamena tsara, takolaka ihany sisa mba mangamanga. Andeha atao hoe misy mifoka sigara zany io akaiky eo. Rehefa mifoka sigara le ramatoa iny dia miparitaka zany setro sigara zany dia jereo fa miova avy hatrany lay menamena teo amin'ny tapikandrina nanjary miamangamanga miamangamanga. Ary zao ny farany jereo tsara ny fahasamihafan'ilay sary. Hitantsika tsara zao le tamin'ny voalohany ary zao no ny farany. Alaitsika sary indray le tongotra tokory tsy mifoka sigara. Jereo tsara indray ny fandehan'ny tongotra. Ty olona ty zany zao raha ohatra ka tokony izy le sarin'le tongotra raha ohatra ka tsisy fofo sigara akaiky eo dia akibe tongotra mbola tazatazana fa mampolotra sigara ty vehivavy ty dia zao hitantsika fa miakatra indray zany zao le loko, miparitaka ny loko mangamanga, tsy hitatsony ny menamena. Ary sahala amin'ny olona atao hoe tapatongotra, borotongotra no ohatra ny fijery ny termographe an'ireny zavatra ireny. Jereo tsara fa raha io ny tokony izy tamin'ny voalohany dia lasa izao ny hafarany. Alaina indray ohatra zany zao le vehivavy anankiray ity. Raha tokony izao ny tanana ara-dalàna dia hojerentsika ny tanan'ity vehivavy mpifoka sigara ity fa jereo fa tsy tazana avy hatrany ny ratsan-tanana, tsy tazana efa tsy hita intsony avy hatrany, ary dia vetivety kely foana eo dia hitantsika fa ohatra ny olona mondro tanana zany mpifoka sigara izany. Mangamanga sisa tavela, tsy ahitantsika loko menamena intsony ao anatin'izany sary termographe zany. Raha tokony izao ny sary ara-dalàna dia lasa zao no hitantsika teo. Eo amin'ny tantanana io zany dia izao ny sary ara-dalàna amin'ny sarina tanana io hita tsara eo, fa hitantsika tsara fa miakatra le mangamanga. Dikazay mimangatsika zany le vatana amin'le olona arakaraky ny afesana le sigara, ary mety tsy tazana intsony ny loko menamena dia miova ohatr'izay hatrany ny zava-miseho. Farany dia ohatrany hoe olona mondro tanana, olona tapa-tanana. Ny antony zany rehetrarehetra zany dia avy amin'ny sigara ihany. Sigara daholo no mahatonga an'izany zavatra izany izay amono amin'ny olona reny ny fifarany. Iarahantsika malala fa ny fisian'ny nikotine izay nampifitina ny lalan-drà no mahatonga izany toe-javatra izany iseho eo amin'ny vatan'ny olona izay mihinam-paraky sy mifoka sigara. Misy fanandramana anankiray ity izay natao tamin'ny sobakaka, fa rehefa nampifohana sigara ny sobakaka anankiray dia tsy ampy toy inona akory dia niteraka fahafatesana ho an'izany sobakaka izany ny fampiasana an'ilay sigara. Ilay pozina nikotine izay mahery vaika miteraka fikinan-doha no tompon'antoka amin'izany toe-javatra izany. Inona ny lesona azo tsoahana amin'izany? Iarahantsika malala ankehitriny fa miova dia miova ny toetrandro, ary mihamangatsika ohatr'izany rehefa tonga ny ririnina. Tsy zaka ny amiryfirin'ny ririnina. Amin'ny toerana izay tsisy lanezy dia manjary lasa misy lanezy. Amin'ny toerana izay rehefa tonga ririnina dia lasa feno herika isan-karazany rehefa tonga zany ririnina zany. Nefa dia tsy tokony zany no miseho, dia miatrika an'izany toe-javatra zany ny olona manao akanjo mafana na misitrika anaty tômôbilina misy climatiseur isan-karazany reny, na misitrika anaty trano izay misy hafanana climatiseur amin'ny fomba manokana. Nefa ny zavaboarin'ny firoan'Andriamanitra ry havana dia tsy mba mila an'izany zavatra izany. Ohatra ny nataon'Andriamanitra hanana fiarovana manokana izy ireny amin'izany fiatrehana ny atsika isan-karazany zany. Ary na dia eo aza ireo toe-javatra toetrandro mivadibadika dia hain'ireny zavaboary reny ny miatrika zany fiainana zany. Andriamanitra no momba azy ireny, Andriamanitra no mitantana ny fiainana izy ireny, ary mbola ara-dalàna ny toe-pahasalamana izy ireny, tsy mba nikotine akory, fa dia rehefa tonga ny hatsika dia mivaza ny lalan-drà zany. Rehefa tonga ny hafanana dia mifitina zany lalan-drà zany mba hampangatsiatsika vatana sahala amin'ny toy ny elefanta tony afaka mizaka n'izany toetrandro rehetrarehetra izany. Ny zavatra mahagaga nefa amintsika olombelona dia zao, ohatra ny tsy mampaninona intsony mijery olona mifoka sigara rehefa tonga ny ririnina na isan'andro satria fa fahazarana mahazatra azy moa zany. Eritrereto anie, ary atao hoe tsy sigara no hoan'ilay olona fa
atao hoe zavatra hafa nataony ambava, atao hoe tetinina, mety gagaga amintsika hoe adala ve ton'olona natao hoe minono tanana, nefa dia mitovy tsisy valaka ilay fahazarana, ilay automatisme mampiditra zavatra ambava dia mitovy tsisy valaka amin'ny hoe mampiditra tanana ambava na mitsetsitra ny tetinina. Tondra laina tony fahazaza tamin'ny mbola kely angamba le izy hoe ny zazakely dia minono tamin'ny mbola kely, kanefany tsy izay zavatra zay akory no tokony ho tahafintsika olon-dehibe dia anaovantsika an'irony fahazarana ratsy isan-karazany irony dia ny automatisme mampiditra zavatra ambava mitroka an'izany zavatra zany anatin'ny tenantsika, satria animba ny fahasalamantsika reny sigara reny. Tsy alao ve mba zavatra fahasalama zao no atao ambava? Toy izay sigara no ampidirina ambava. Tadio fa mora sepitra ny olona zay mifoka sigara, tsy afaka ny havita ny asany izy, mampakatra zavatra kely ambony tohatra dia iny dia sepitra dia fa mahakainao. Tsy sahala amin'ny olona tsy mifoka sigara, fa na dia mangatsika zany ary dia izy tsy mila akanjo mafana fa dia matanjaka mandrakariva mahavita ny asany, sady eny ambanivohitra raha teo moa izy mipetraka, ary dia afaka mbola mikrosy tsara ara-dalàna, tsisy olana mihitsy ny toe-pahasalaman'ny olona zay tsy mifoka reny sigara reny. Ny rarina amintsika ry havana dia ny anao fanandramana mba hiala amin'ireny paraky sy sigara reny, satria miteraka tsy fahasalamana be dia be eo amin'ny vatantsika izany, ka dia anjarantsika ny misaintsaina an'izany afatra fo izany. Mandry mitanjaka amin'ny alina izy satria tsy manan-dambaka dia tsy manana firakotra amin'ny atsika.